Roa taona tao ry ny nandefasana ny fiompiainan'i Bebe Marie teto amin'ny fahitalavitra, nivelona namangy azy ny mpanao gazety teto amin'ny Kolo TV. Salama tsara izy amin'izao 5 taonany izao raha nihita sy ny resaka ny fanaovana taminy ary mbola manao ireo andraikitry ny renim-pianakaviana ao an-tokantrano. Tsy aivina, 13 ny isan'ny zanany, efa nisy ny ndaosin'ny fahafatesana, nisy ireo nanambady ary ny zanany 3 no miara-monina amin'ny eto. Ireo zanan'ireo izay tsy afaka manampy azy noho ny aretina ka I Bebe Marie no mikarakara azy ireo. Maro ny mpiraitan-drazana nanampy raha nangataka izy ny mba hanatsarana ny tranony, tao ihany koa ireo nanome entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro sy ny maro hafa. Voatsela izay no lany ny savony azo roa taona lasa izay hoy I Bebe Marie. Nisy tena nisy fa dia misaotra anareo mihitsy nampandrehany ireny fa dia tonga tokoa ny olona. Vo tapabolaka amin'izay ny lany ny savony hatramin'izay. Dia nisy fanampiana ho anay tokoa fa dia misaotra ho anareo mihitsy izay nanampy anay tamin'izany. Izay koa moa tondra mba afaka isan'andro ny fiainanay raha vao miratra ny maso. Izaho moa mpiandry. Entitra I Bebe Marie manoloana ny fiahinan'ny fahasalaman'ireo zanany, indrindra amin'ny fisiana izao valana aretina COVID-19 izao. Raha vao misy tômôbila vao mandeha fa tsy mandeha alatsy izay. Indrindra hatramin'ny maro sanynaka aty. Hitanao fa tsy maintsy miboka. Lehibe sy ny zaza dia raha atao hoe marefo. Tsy izay ny fahasalaman'ny tena voalohany. Raha vao misy koa ny ankohonana misy vao dia efa sanatry. Ny anona moa dia efa anaovana foana ny gasy posy. Zara amin'izay. Fa zaho mbola matanjaka tsara raha ny andeha. Masoko mbola mahiratra ho namaky baibola. Zao manasa vilisy takzany. Izay ny vitany aho. Zaho ndray aloha raha ny fikarakarany tenany aho. Reo mbola mpandroko. Sasako ny tongony tony. Satria matanjaka izy fa resaina mbola tena. Noporofon'ny Bebe Marie teto izay mbola fahafahany mamaky baiboly izay amin'izao taonany izao. I Samuel voalohany. 16. Toko voalohany ka hatramin'ny 13. Ny anarany izao. Ary hoy Jehovah tamin'i Samuel. Mandra-pahoviana ozy. Nalelovanao any Saoly. Nefa izaho efa nanala azy tsy ho mpanjakan'i Israely. Feno dilo ozy izy ny tandroko ao. Ka mandehana fahirako ho any amin'ny Jesse Bethlehemite ianao. Nambola mandeha tsara raha I Bebe Marie. Nisy fiovanany lamina tao am-piangonana ka lasa ao an-tokantrano izy ireo no mivavaka raha ny nambarany. I Bebe Marie no mitarika ny fotoana na andro fety izany na alahady tsotra. Izay taloha eny am-pilopitra mihitsy mipetraka miaraka amin'ny koralina. Fa nony tatoriana dia natao ny pastera mahazo miakatra aty daholy. Na mitaizakely na lehilahy na vehivavy. Vô nataony an'izay tsy nety tsony nandananay tany. Satria le amin'ilay sainy tsy de ampy. Dia raha le bisokiny le mitaizakelyrera dia alainy dia hoaniny. Volony eo aloha kitia ny akanjony. Ataony olona hoana fiara mivavaka aminao amin'izany tsy concentreny olona. Dia tsy afaka nakely tsony izay. Zay isaka lady ohatra nyreny alady re. Miomana tsara, dio tsara, manao ny akanjo fitafiana amin'ny alady, vavaka. Za mavita mitoriteny. Noho ny fatratrarana ny taona vaovao, nanolotra solombody akoho an'i Bebe Marie ny mpanao gazety ny Kolo TV. Manakotra ny fieraritso sy ny fahasalamana trano dia atolotranao ty malagasy koa izany a. Nyeran'Andriamanitra arivo ely. Arivo ely. Zay rehetra nafoana reo nampinanay. Fahazarany Bebe Marie ary ambarany fa isan'ny mahela velona azy tahaka izao ny fifaliana amin'izay rehetra atao. Sapraga ani ani amani tija fafita hi ambe numeni uatija acheu ambuka kamanda katicha isikia yenicha isu nilanicha.